hoanatsika ny mity na ny marché interbancaire de devise zay didim-panjakana larana efatra sy roa arivo tsipoka raika amin'ny telopolo sy fitonjato tamin'ny 7 jolay efatra sy roa arivo no nametraka izany. Apetratsika ny fifanakalozana vola vahiny tsy mivaoka na ny système de taux d'échange fixe ho ampiakaritsika 100 isanjato ny sandany ariary mihoatra amin'ny vola vahiny mitakalo any velany reto na ny devise convertible. Didim-panjakana ihany dia ampy anovany zany rehetra izany. Raha izany mampiary ny fanjakana ao anatin'ny 4 ora dia hienatra asa-manila ny vidin'entana rehetra eny an-tsena ka hanana fahefa mividy ny malagasy tsirairay hialana amin'izao fahantrana izao. Ny FMI malagasy na ny fahefa mividy izao no mety amin'ny malagasy dia manaingatsika malagasy rehetra tsy akanavaka mba hifanometanana hampanaiky ny fanjakana hampiatra n'izany vahaolana vaovao ho an'ny firenentsika izany. Leo fahantrana ianao hiatanin-drazana tsy miantso fanampiana avy any velany andao hiara-tia amin'ny FMI malagasy fa ny asa vady-drano tsy vita raha tsy fanamponana. Vonjeo Madagasikara mifoazy.